Dada sy Neny ô, ho anareo zao hira zao, hira vokatry ny fo nivoaka avy ao anatiko ao satria ny fifankatiavantsika tsy mba nety nankaleo, koa indro hiram-pitiavana no atolotro anareo, nanabe tokoa ary tsy mba nety kivy, tsy nitaky tambiny nanefy ireo adidy, eny niasa mafy ka ndraindray natsiaro fanina, nanabe ny kolokolo hahatonga anay olom-banona, tsy nikely soroka ary tsy mba nitaraina raha nampiasa herim-batana, herim-po sy herin-tsaina. Nataonareo daholo izany retraretra izany, tsy ho an'iza akory ireny fa ho anay zanaka ihany. Tsy nitsanga-menatra nijoro fa tena sahy, taiza ny ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy. Dia tsy nananatra raha sendra ka naditra, satria mantsy ny tanjona dia zanaka tafita. Dada ô, Neny ô, mankasitraka re tamin'izay vitanareo. Dada ô, Neny ô, lay ray be fitia anie hitahy anareo. Reo anatra reo tsy avelanay ho very maina fa hitoetra lalandava ao am-po sy ao an-tsaina ka raha ho tonga ny andro mba hiaro sy hitady izy ireny no ampiasaina ho fitaovana enti-miady. Tsy nitaray tana-mepaka raha niaritra ny mafy fa nitady izay mahasoa mba hisakafo sy hitafy tsy nanolo-bato mafana, nanoro mba hikaroka, hahay hisedra olana raha sendra ady sarotra. Nanome ireo retraretra tamin'ny fo sy tamim-pitiavana, hiadanan'ireo zanaka ny tanjona hatongavana. Lanin'ny ron-doha dia lany mondro kely, mankasitraka ry dada, mankasitraka ry neny. Mbola lavitra ny lalanay fa mba omeo tso-drano, hahay hizaka tena sy hitondra tokantrano. Satria hono ny tso-drano dia zava-mahery, ilainay mihitsy izany satria tsy te ho very. Dada ô, Neny ô, mankasitraka re tamin'izay vitanareo. Dada ô, Neny ô, lay ray be fitia anie hitahy anareo. Ela velona ianareo, irariana tsy ho faty haingana. Izay loha ny azo ambara, porofom-pitiavana mivaingana, fisaorana eram-po sy fisaorana eran-tsaina no atolotra anareo ry ray sy reny hajaina. Ho halavirinay tanteraka le hoe fitiavan-tena, ny masaka ao an-tsaina aloha izao dia valim-babena, satria mantsy anareo no natizao anay nanoro lalana ny dia hiaina rahatrizay. Dia mivavaka ho anareo mba ho tahian'ilay Tsitoha, izay zavatra irina ho tanteraka avokoa, omeny fanampiana raha mila tolo-tanana. Omeny maimaimpoana raha hikatsaka fiadanana, ho salama lalandava raha mbola velon'aina, dia omeny fifaliana ihany koa ny fo sy saina, am-pitiavana avokoa reny retraretra reny, mankasitraka ry dada, mankasitraka ry neny. Dada ô, Neny ô, mankasitraka re tamin'izay vitanareo. Dada ô, Neny ô, lay ray be fitia anie hitahy anareo. Zay le vetsovetso anareo ry dada sy neny. Tsy haiko tsy hamboraka izany satria mahatsapa izay fa marobe ireo zavatra vitanareo taminay. Ary tsy ho voavalinay avokoa izany fa ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana no hanonitra izay vitanareo taminay.